Ndao andramana e! Izy Dina. De izy Sarah. De zahay a. Food Lovers. Coucou daholo nareo a. Salut, salut daholo a. Tonga ny jour ny finale, tena lava be zay weekend zay a, spécial Miss World Madagascar tamin'ity édition 9 ty a. Yes. De tao anatin'izany zany a, nisy direct maromaro a ny fanarahan'ny nation anay a, de nanentana anareo zay a ho tonga aty amin'ny Canal Olympia. De nanentana anareo zay hividy billet. De androany aloha zany a. Eo amin'ny 10 sisa zany ny billet a. Yes. Tena hoe vitsy kely a. Zay sisa ny billet disponible. Raha zay aloha ny info azonay farany zany a. De misaotra anareo nanaraka, de misy vaovao tsara be zay, fa aloha miandrandry olona kely aloha de annoncenay a le vaovao a eny antenantenany direct ty rehefa tonga daholo nareo rehetrarehetra zay a. Zay. En tout cas, merci beaucoup an'ny partenaire, anisan'izany ato amin'ity finale ity zany a, ny Picla aloha zany. Picla zany a no partenaire transport officiel a, reo zareo reo a no nitondra ny misy nandritra ny séjour ray manontolo a, pick up anankiray a, de miaraka amin'ny reto a voiture électrique Picla ato amin'ny Canal Olympia zay zao. Tsara be a, tsara be. Isaorana be da be a Picla moa zany a sy ny équipe rehetrarehetra zareo, tena hoe dispo andro aman'alina. Indraindray ny misy tsika hoe mbola manao répétition ary ony. Mbola manao de asaso. Mbola manao asasony amin'ny firy alina de eo foana eo zareo foana a. zareo. Isaorana be da be ny équipe ny Picla ao amin'ny Inviso Group. De saotra ihany koa ny Canal Olympia zay mandray any ato amintsika, mandray ny finale antsika androany a. Ny Canal Olympia moa zany a ty Andohatapenaka misy azy. Aha, ho antsika rehetra zay hanohana ny misy zany a, de tongava aty amin'ny Canal Olympia a, à partir ny amin'ny 6:30 hariva no manomboka ny show final. De ankoatran'izay a, ho antsika rehetra nisy fangatahanareo moa zany a, de tena hoe voaray le fangatahana, indrindra ho an'ireo Malagasy rehetra any ampitan-dranomasina sy any amin'ny faritra. Sy ho an'ireo izay tsy afaka se déplace makaty Antananarivo a hiatrika an'izao final, hianatrika an'izao final zao a. De misy surprise mabe eo manay anareo e, de arao tsara aloha ty direct ty, de tena midiny eo le izy amin'ny farany. Ok. Ie, ankoatran'izay a, ny Bikini Bottom zany a, de ho avy eto a, mba tian'zareo eto a le food truck a, de ho an'izay ato amin'ny Canal Olympia a, misy any Bikini Bottom rehefa avy eo a, zay afaka anaovana goûter a na sakafo hariva zay anao zay tianareo zay gama papa e, de Zay. miditra. Coucou Rachel. Omentsika Hello. avant-goût Nature. kely ve ry zareo? Ie, mene avant. Kely fotsiny satria aloha mba ho surprise a le zavatra hitranga rehetrarehetra. Ah. De Sorana ihany koa aloha, to de manaroatra misaotsaotra ihany ana, de efa misy eo a misaotra ny Chapiteau Rugby a zay niara-niasa tamin'ny finale a. Ndao antsika e. Ok. Ny chapiteau a, ny tena marina misy coulisse zany a, chapiteau rugby a, nanotra chapiteau anakenina be zao atao a coulisse ho an'ny Miss a. De iza koa, papa? De isaorana ihany Sparkula. koa ny Sparkular Event zay tena efa manao ny antsy zavatra ao anatin'ity ao anatiny ao zany zay ho hitantsika eo rehefa eo, mametraka ny resaka lumière, ny effets spéciaux rehetrarehetra, tena hoe show no homanintsika ho anareo a, de De ny Soasoa Créa Event indray a anaty no décoration. anao any photo booth, zany hoe ho an'izay tonga aty a, de misy photo booth à l'accueil a. De inona koa, papa? De ankoatran'izay a, isaorana ihany koa ny izay niara-niasa tao anatin'ity moa zany, ny installation rehetrarehetra, Iatsy a, Iatsy ny nanao installation l'estrade, misaotra zareo. Be da be a ny partenaire a, de isaorana be da be amin'ny fahatokisana raha riva zany a, noho ny fangatahany maro a, de isy a ny live en direct a, zay andeha eny amin'ny plateforme sehatra.com. De sehatra.com a, de plateforme na spectacle en ligne. Yes. Zay isaorana be da be a, fa miara-miasa amin'ny DS Group sy ny Miss Madagascar officiel zareo a, de arak'izany a ho hitanareo mivantana zany a ny intégralité a an'ilay show final manomboka amin'ny 6:30 le izy a, ary ela. Jerenareo kely angena ato anatiny ato e. De Michel Zozo moa zany a no Sorana koa Michel Zozo a sy Soa Fifi. Satria izy no tena coaching, tena coach nanaraka an'ireo misy ireo mihitsy zareo a, nandritry nyreo zay andro a nopetrahan zareo teto, de tena mahafinaritra be. De zao zany a, ameny aperçu kely fotsiny nareo a, fa Ka tsy mahazo hitanareo tsy mahazo le izy. Hitanareo le izy fa fa juste anaovana aperçu kely fotsiny fa mazany lasa ato tsy amin'ny mety. Canal Olympia. Ato zao ny ekipany Sparkular Event efa manomboka manao installation zareo a, de ty écran ngeza be ty a, de zao zany ny ato amin'ny Canal Olympia, ary ho feno olona zany io raha rivotra kopatanany sy Io. Mila avoaka kely nareo a, de Michel Zozo a no mampanao a le ina moa? Ny coaching. Coaching. De zay tsy mahazo aseho anareo le izy fa manjary tsy surprise tsony, fa efa tena natao ampitiavana be zany. Coucou Maggie, coucou a, l'équipe ny Bikini Bottom efa vonona hi-installe eto a, efa ho manomboka tonga koa ny bannière sy ny oriflamme ny sasany a, de ho hitanareo daholo zany rehetra zany raha hariva. Misy direct ve raha hariva va tia Toliary? Zay indrindra ny antom-pisian'ity direct ty a. Izy zany ny spectacle en ligne raha hariva izay a, sehatra.com no hanao azy. Sehatra.com no spectacle en ligne ho an'ny diaspora, ho an'ny any amin'ny faritra, ho antsika Malagasy rehetra izay te hanatrika an'izany finale Miss Madagascar. Fantatray nareo fa te ho akaty daholo a hiatrika Coucou an'izao Maggie. événement ngeza be zao a, nefa noho ny antony mety hoe arakasa, ny antony mety hoe tsy Ara-toerana. fahafahana ara-toerana, satria lavidavitra ihany zany hoe any Androy zany, nefa misy olo tena any Androy aty a, de 10 mety sisa hoe tsy zany ny afaka. billet Oui. a. Tsy haiko, mety efa lany ary zay, fa Antanio ihany aloha e. Antanio foana antanio ao ihany raha amin'ny ohatra ny hoe mbola misy billet disponible a. Coucou Diams. Coucou. De zay. Coucou. De raha Diams. hariva zany a, ny fotoanantsika amin'ny 6 sasany a Ato no amin'ny Canal Olympia. Antantanio ihany ny billet sao de mbola misy disponible a, sanatria an'izany a, de ho jerevantsika eo a raha misy. Raha ohatra moa efa tsy misy intsony, de hialana tsiny lehibe a, fa zay zany a miketrika ny hoe mba maximum antsika mahita an'ity. Zay zany ny vaovao mahafaly a. Isy ny 24 24.mg reto zany ny diffuseur an'le izy raha hariva, satria multi diffusion a, i raha hariva zany hoe betsaka ny plateforme andefa anazy mivantana. Zay nareo misafidy hoe za tsy nijery za ary amin'izy plateforme izy a. 24 24 24 24.mg a, page ny DS Family a, page ny Miss Madagascar officiel a, page ny DS Group a, no anao an'le diffusion a, de sehatra.com moa zany a no miassuré ny régie complet an'le direct. Zay. Coucou, coucou. De zay a ny direct kely a, vaovao mahafaly a, apartao a, partageo a, fa reo zany a ny plateforme hijerevanareo a ny finale raha hariva. Tena ampitiavana be ho anareo rehetrarehetra, tena hoe maimaipoana no andefasana anazy zany a. Manala be kory Diams. Mankasitraka anareo mpikarakara rehetra ye. Mankasitraka Miraculous. De aza jerena aloha ny tarehako fa tena hoe io zany ny herinandro, de zay, de ankafizo be a, de tandremo ary any a tsy maharaka ny direct ny Zao vao finale. ihany coucou. Coucou, Ho anareo zay te hanaraka mivantana ny finale Miss Madagascar 2024 zany a, de afaka manaraka izany nareo amin'ny pejin'ny sehatra.com any 24. amin'ny plateforme de spectacle en ligne, de misy ihany koa ny 24 24.mg a, page ny DS Family a, Miss Madagascar officiel a, page ny DS Group a, reo zany a mandefa daholy zany hoe misafidy fotsiny nareo a, de mandefa zarainareo fotsiny le lien hoe ty zany a le page a, de miara mijery eo tsika, fa C'est ça. arao a mivantana raha hariva amin'ny 6 sasany to, de homano daholo ny goûter rehetrarehetra, homano a, fa hiaraka hijery an'izay tsika. Ny tanjona moa zany a. Mba hijery daholo Madagasikara rehetra hoe iza no misy-tsika Miss World Madagascar 2024. C'est ça, oui. De hiaraka anatrika an'izany tsika, de hiaraka hita eo tsika hoe ohatry ny ahoana ny fizotrany de zay. Zay, de mirary soa antsika rehetra, tongava tsara ny amin'ny hariva ho anareo izay any an-trano mijereva finaritra, de ndao andramana foana e. De andao andramana foana e.